Isan-taona na misy ny fifidianana na tsia dia misy hatrany tetibola atokana ao anatin'ny tetibolam-panjakana ho amin'izany. Raha ho an'ity taona efatra ambin'ny folo amby roa arivo ity, mazava ho azy misy ny tetibolam-panjakana izay voafaritra ao anatin'izany, izay mitentina 20 miliara ariary. Io moa no isan'ny fanazavana nentin'ny ministra ny vola sy ny tetibola andriamatoa lantoniaina rasolo elo. Élection de famille si tête boule na pita kafono na teni tête boule panzakani isatona na is fifdana na natis fifdana na prévision zaitz maintsy misy iPhone atan na tan na zaitz maintsy misy iPhone na budget panzakani na misy provision pour élection car misy fa fifdana na vire na ouatre na efa takni communal zaitz maintsy watau ni régional, provincial, sénatorial, tsy maintsy atao zany fa ny fomba fanaovana andreo moa zany misy en fanatanterahana dia tsy maintsy misy hoe aperahana le izy na misaraka zay tsy mbola voafetra zay fa ny hoan'ny communal sy ny hatrany amin'ny sénatorial miakatra zany dia efa misy vola vomanany amin'izay ka raha ohatra hoe misy faritra sasatsasany averina dia mino fa tsisy olana fanatanterahana zany tsika koa tsy hoe voatery tsy maintsy miandra ny vahiny foana vao afaka manao zavatra fa ny vola ho an'ny budget mpanjakana efa misy eo a io moa zany tsy maintsy ny senita no manatanteraka azy satria ho anatin'ny attribution manao an'izay député moa ny resahanao anatin'izay zany dia iny e circonscription anankiray tsy dia hoe andany vola be makaizy mandany andro fotsiny angamba dia le bulletin tany torakafa tany ivelany imprimena dia ny fotoana olany amin'izay fotsiny mety hoe contrainte angamba raha resaka rahapolo zay tsy dia isy